Akory aby ô, salama daholo tsika rehetra a! Faly miarahaba amin'izao andro alaharo alakamisy amin'ny 1 ora sy 9 minitra, mba 9 minitra izany ny fahataràntsika tao anatin'ity tantara ity androany. Somary menamena maso fa be devoir aho. Ary somary be asa alina ka dia miala tsiny aloha fa izao no masaka. Salama daholo tsika rehetra, manakory aho mitondra ny firariantsoa isaky ny tokantrano sy ny fianakaviana izay manana ny tsy salama enga anie mba ho salama ary mangataka ihany koa ny tenako amin'ny Tompo mba hahazo fahasalamana indrindra indrindra ny amin'ny tongotra moa izany. Mitondra am-bavaka ho antsika rehetra. Androany tsika dia hiresaka ny hiresaka kely momba ny triple sept angambany aloha, dia avy eo tsika hiresaka momba ny fjkm raha ny fizotra sy ny fandehan'ny tantara. Tsika moa izany tsy maintsy tsy hoe tsy maintsy fa misy fomba fijery tsy maintsy ananantsika eto amin'itony fandaharana itony ary fomba fijery tsy voatery hoe mahafinaritra ny olona foana ary tsy voatery hoe mahatezitra ihany koa. Kanefa ny na izany na izany dia tsy maintsy hazavaina ny zavatra rehetra, ny zavatra miseho hoe ahoana tokoa moa izany fa tsy maka ambolony ihany ohatran'ny fanao isan'andro ka hoe ah iny ny vaovao dia ah izay izany dia tsy mba manita-tsaina akory manadihady hoe fa ahoana moa izany, ahoana no nahatonga an'izany, ahoana no nahatonga an'izao sy ny karazany sy ny karazany. Raha ny vaovao heno sy ny karazany izany an, le conditionnel de rigueur dia efa maromaro ihany no voasambotra amin'ilay triple sept, le Boeing, le nangalana immatriculation sy le transpondeur tamin'ny ACM izay nataon'ny fanjakana iraniana, République islamique iranien, iranienne zany sa république, oui, islamique iranienne dia maromaro ireo voasambotra. Raha ny tsilitsofina heno dia mety ho rahampitso ny déferrement an'ireo olona ireo ary misy talehan'ny ACM, misy ny inspecteur nandeha nijery an'ilay avion tany Chine. Maromaro ihany izy ireo zany raha izay ary ny toerana misy azy ireo dia ny amin'ny École nationale supérieure de la police eny Ivato angambany izay raha tsy diso ny fitadidiako amin'ny naoty tonga eto an-tanako. Zao an, raha mandinika an'izany zavatra rehetra izany ianao dia lasalasa saina ihany hoe aza manody ny hoe mpiasam-panjakana izany. Tena izany no farany ary mahatsiaro ny tenin'i dadabe anay aho hoe satria izany ny fianakavianay izany ny ankabeazanay tsy mba dia hoe porté amin'ny raharaham-panjakana izany na hoe mpiasam-panjakana izany ary anisan'ny hoe tena tsy nety tamin'ny vavonin'i dadabe anay mihitsy izany hoe hoe fonctionnaire izany satria marina fa ny fonctionnaire tamin'ny andron'ny Ntaolo, tamin'ny andro fahiny dia sady manam-bola no stable amin'ny fidiram-bola fa tamin'ny dadabe anay hozy izy tamin'izany andro hoe fonctionnaire 24 heures. Io rangahy io dia nanam-bola izy ary ankoatra ny vola napetraka tany amin'ny banky dia ny zanany lahy tokana no manany vola eo an-tokotany tamin'izany andro izany, tamin'izany fotoana izany tany Ambositra. Ny dadabeako tsinona dia mpila ravinahitra tany Ambositra, ny mamako tany Ambositra niteraka. Fa rehefa nanomboka lehibebe ry zareo, rehefa maty i dadabe sy bebe dia niakatra taty niverina taty an-drenivohitra. Fa raha ny tena marina dia tany Ambositra ny reniko niteraka ary mpila ravinahitra tany Ambositra ny dadabeako sy ny bebeako izay avy eo n'inona izy teo Ambohibe Ilafy ary anisan'ny nanao ny fiangonana Ambohibe Ilafy izy, izany dadabeako izany anisan'ny nanao ny fiangonana Masinandriana ihany koa izy tamin'izany andro izany. Ka izay ohatrohatran'izay ilay fari-piainany ka raha ohatra misy fonctionnaire mandondona ao am-baravarana ka izy maro vavy be manko ny zanany, efa ho presque fito vavy, dia hozy izy hoe aa tsy omeko an'lah ny zanako fa inona koa izay lah fonctionnaire 24 heures io. 80 taona aty aoriana tsika izany izao, mitranga ny zavatra hoe aza manody ny fonctionnaire izany an. Ary tadidiko an, sady miantsony manotra ny teniko izany an, tadidiko nisy haut conseiller izay, tsy autorisé aho hanonona an'ilay anaran'ilay namana tamin'izany nanatona anazy izay dia hanongana an'i Andriamatoa ni-organiser ny empêchement an'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina tamin'izany dia tonga tao amin'io haut conseiller io Gane Patrick sy ihany ilay ankiray izay hoe Valérie izay. Ry zalahy niditra hitanay niaraka tamin'ny sakaosy maintimainty be anankiroa. Dia rehefa avy eo, asa angamba fa naninga haut conseiller mihitsy fa mody nantsoiny izay hoe ary aiza nareo fa miandry anareo izay. Ah ianao ohatra mbola misy olona ao aminao fa mbola tsy miditra izay. Ah midira midira fa tsisy afenina izany eto hozy izy. Dia niditra izay dia ry René Patrick tsy tsy adinoko ny anaran'ilay vahiny e, Valérie moa sa iza ny anaran'izy iny, manana restaurant any Nosy Be any ny adala an. Io izany ilay mpanao mission sale ireo. Dia rehefa tao anatiny tao dia hozy izy le haut conseiller hoe reo hozy izy ny vola aterin-dralahy ho anay fa manahirana an'itony dia izao. Ahoana aloha ny resakitsika hozy e? Ah zay kosa fantatrao tsara fa tolona tsy resaka vola ity fa fanavotana tanindrazana ato amin'le conscience an'le patriotisme anareo no kitihanay ka tokony jerenareo akaiky. Efa lasa zany René Patrick zany eo de zao no navalin'ny ingahy haut conseiller ary tsy diso izy. Eto ny idiran'ny hoe aza manody zany hoe fonctionnaire zany. Hitanareo hozy izy, ireo le ireo sakaosy izy sady sokafany, vola be ny ato anatin'ity. Telo lahy zay ny tompon'ity hozy. Ary le sakaosy lava an, lava mainty be ireny. Tsy fantako hoe ohatrinona ny tao anatin'ireny. Ny problème an'itony zavatra itony hozy dia izao, raha tsy mandray an'itony ianao maty. Mandray ianao conscience anao voavidin-draharaha hozy. Nefa pour plus de sécurité dia aleonay mandray hozy. Ary zay no tsy anafenako anareo hozy izy hoe misy an'izao ny zavatra mitranga, tsy manafina aho. Za tsy miteny hoe tsy intéressé izaho hozy izy le rangahy. Ilaiko ireo hanamboarana ny lalana any aminay sy ny sekoly any aminay, ilaiko ireo hozy. Fa raha tsy mandray an'io aho hozy izy dia fitahin-drahalahy ny momba ahy. Dia izao no lazaiko anareo. Rehefa jereko ny liste an'le triple sept an, leo reto deferena zany, de reto tazomina garde à vue, de reto le petite frappe, tsy hoe fusible akory an, fa petite frappe. Ny mpanao, ny nanao sonia navela avela mody. Ohatra izany takan-dry Valérie. Ny tompon'andraikitra tena mpanome baiko voalohany, mi-style manao kabary eran'ny tanàna. Mizesta eran'ny tanàna manao onction, mitady onction populaire. Mino ve nareo fa raha nandà ireo petit fonctionnaire ireo tsy nanao sonia? Hoe an an zay kosa tsy sarotra aminay zany. Dia mino ve nareo fa tafajanona eo amin'ny poste izy? Tsy mino aho. Ary ny tena zava-doza ara dia zao, raha tamin'ny andron'ny haut conseiller dia misy manatitra hoe io ny sakaosy io ny vola, ajanony any izany empêchement izany fa ovay an'izao. Fa ny tena zava-doza amin'ity indray mitoraka ity possible mihitsy hoe sady tsy mandray vola no voatery manao sonia. Satria any am-panidinana any Ambohibe any ny vola dia efa vita, dia efa vitan-drahalahy. Oui, malaza koa zany an! Malaza zany, misy misy mpitsara ohatra tamin'ny namoaka ny valim-pitsarana ny zanak'i ataontsika any moa zany le focus-n'le fandaharana ihany koa. Ry zanak'i Pasteur Ami, tomany le mpitsara no mamoaka didy. Satria contre ny principe, contre ny déontologie, contre ny procédure. Ty zavatra forcena ataony. Le olona tokony hitory efa ni-desiste, efa nilaza fa ny zanakay no diso tompoko. Ary izy indray ara no nanamboatra ny tomobile na ny fiaran'i Pasteur Ami. Re tany re lanitra izany. Fa satria Pasteur Ami ilay nilaza ny marina hoe zao, zao, aza manao Noël-n'ny jiolahy. Dia hoe faizo io. Eo aho, eo eo aho mahita an'io zany hoe hoe tena possible ireto bandy ireto koa an, sady tsy nahazo saosy no izao possible andeha higadra satria ho sacrifier-n'i lery. Tsisy dikany amin-drahalahy mi-sacrifier anao zany e! Ny saosy miditra ihany no fantany de efa olona efa maty maty fanahy, maty saina, maty fo, maty eritreritra. Hoe mba tena hoe tena olona manambady aman-janaka anie no ampidiriko kafoy azy amin'ity zavatra adalako ity e. Oui. Zany manko rehefa tsy ampy le tsy ampy le coco, tsy ampy le coco ary le mpanolotsaina zéro, zéro manatody daholo, vendrana. Azon'ny fitondram-panjakana malagasy mihitsy ny nanao communiqué, nanao communication internationale ary izy filoha mihitsy no niteny hoe miala tsiny amin'ny firenena mikambana, miala tsiny amin'ny Amerika- amin'ny Amerikana, miala tsiny amin'ny Union Européenne fa voafitaka izahay Malagasy. Ny filoham-pirenena no miteny an'izany. Manao fialan-tsiny amin'ny alalan'ny communication na mandefa taratasy mihitsy hoe miala tsiny tompoko fa voafitaka izahay. Amin'izay fotoana izay mba tsisy hoe ho zanak'olona, vadin'olona, rain'olona, sacrifier-nao fotsiny ery, dia ianao mi-style ery ambony ery ohatran'ny hoe ianao izany no tena bandy madio. Izay anie no maha grave an'ilay izy e. Miresaka amin'ireo olona manodidina ny manodidina ny Rapolay ireo izany dia ohatran'ny hoe Rapolay ny olona madio indrindra ao Madagasikara. Dangereux an! Ohatran'ny hoe Rapolay izany no tena olona madio tsisy pentina mihitsy. Ianao izany efa miteny mba miratra ve ny masonareo e? Mba mankaiza ny masonareo e? Aa tsy manao an'izany izy. Mba ohatrinona ny vidina montre Patek zany de ohatrinona ny karamana président e? Inona ity chiffre d'affaires vitan'iny jet e? Ahoana moa izy Roland zay? Tsy mampa multimilliardaire zany ozy? Roland Ratsiraka io zany. An tsy manao an'izany izy, rassure toi, rassure toi amin'ny ahoana? Raha tsy izay aho vao niaina tao anatin'izany hoe vola, vola sy ny luxe ka tsy fantatro hoe combien ça coute, ahoana ny fomba atao azahoana an'itony, izay vao mba mahazo an'itony. Anisan'ny hoe tena toerana sarotra indrindra izany hoe filoham-pirenena izany raha hikitikitika vola. Kanefa ny anisan'ny mora indrindra ihany koa amin'ny fahazahoam-bola. Misy dikany izay teniko izay an. De nahoana le le vadin'olona, le zanak'olona? De ianao ve de tsy mba maty eritreritra mihitsy mba mandinika hoe pour des intérêts on va dire hoe ny anao efa feno de migadra ny olona. De mahajery fitaratra ve ny olona ohatr'izany? Majery fitaratra. Mila mandinika ary mila mihazakazaka tsika Malagasy amin'ny zavatra rehetra atao fa tsy matoritory manandraraha ohatran'io. Androany le izy ny hafa no hiatrefan'le le teniko fa rahampitso le izy ianao. Dia rehefa voadona ianao rahampitso dia mahatsiaro tena irery ianao. Nefa efa nisy olona nitarika anao efa ela hoe ndao. Ao mihitsy no miseho milay eo anatrehan'ny tantara dia taraiky seul eo ianao. Rehefa tonga ny fotoana, ianao irery no mamaky tapitra. Izay ny amin'iny fa hiditra amin'ny resaka fjkm tsika. Nitantara teo momba an'le haut conseiller hoe izany taitra be aho manko teo. Jereko ny liste-n'ny voafidy ho mpiandraikitra foibe, tsisy anarana Andriamatoa Nepatraiky. Ino nefa ingahy Nepatraiky e? Mi-style, maka sary, tsy hoe maka sary fa tratran'ny sary tampoka, eo akaikin'ny pasteur président ny fjkm, Zaka, Andriamampianina Armas, ary eo anelanelany eo koa manao interview Pasteur Ami. Gaga aho hoe ahoana ary zany. Fa nolazaiko teo hoe raha vao misy mission sale, fanaterana vola, fanaterana zao, dia Me Patrick no mpanatitra an'izany taloha. Ataoko parenthèse iny farango sosony iny hoe enga anie tompoko. Mba ho coïncidence fotsiny satria rehefa hita le sary ka jerena amle tiktok ohatran'ny mitsikitsiky be iny ihany ary samy mifaly ny andaniny sy ny ankilany. Tsy any amin'izay lalana izay na dia izay ara ny mibahana mafy ato anatin'ny saiko an, sy ny foko sy ny fanahiko no resaka itondrako ny resakitsika androany, ny fanadihadiana na ny hoe tsipin-kevitra atolotra amintsika mianakavy. Ho mafy ary tena ho mafy ny andraikitra sy adidy miandry an'i Pasteur. Miala tsiny moa tompoko fa zay no mahazatra hoe Pasteur Zakakely fa dia mba ialana tsiny Président fa Miala tsiny président fa zay no nahabotrabotra anao fa ndao angamba ny ataontsika hoe Andriamampianina zany tsy maninona koa e. Mafy hoa ary ho henjana ny adidy indrindra indrindra ara-panahy, indrindra indrindra hoa ara-panahy ahazo ny hiantra amin'ny Pasteur Andriamampianina. Zavatra iray no tsy azo idivirana ary on va dire hoe hozy ny teny vazaha c'est un fait qui ne souffre d'aucune discussion ni d'ambiguïté. Tafiditry ny politika tanteraka, tena tafiditry ny politika tanteraka ary tafalentika lalina ao anatin'ny fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara ny politika. Za zany tsy hiteny hoe nanentaniny na sa ve niankirany fa rehefa mahita ianao ny réaction rehetra mandeha, ny faly, indrindra indrindra ireto mpanao politika. Tafapetraka ny anay, azonay, anay io, efa vita ny baolina. Izany hoe raha ohatra izany raisina amin'ny, dia ao mihitsy no miteny hoe misaotra an'Andriamanitra. Raha ohatra izany raisina amin'ny ankilany dia hoe maro dia maro ary hita ny olona, ny mpino, ny vahoaka nifidy, fa tsy hiteny hoe mpanao politika ireo, na hoe nisafidy politika ireo, nifidy an'i Andriamatoa Andriamampianina no miandry zava-dehibe avy aminy. Il est attendu et il est porteur de beaucoup d'espoir. Ataoko manko zao fandaharana zao satria tena tiako mihitsy mba miangavy ihany koa raha mba miangavy hoe tena tiako raha mba mihaino ny pasteur zany raha mba misy fotoana kely malalaka. Miandry azy ary tena miandry azy ny sarababem-bahoaka, indrindra indrindra fa ao amin'izay hoe tafalatsaka amin'ny. Politika izay. Sarotra io an! Sarotra io satria izao, ho an'ny sasany izay tsy mahalala aloha izany dia tsy afaka misaraka amin'ny politika ny fitondram-pivavahana. Averiko, tsy afaka misaraka amin'ny fitondram-pivavahana ny politika. Satria ny fitondram-pivavahana no mitondra ny fahendrena ao anatin'ny politika. Ny tsy fisian'ny finoana afaka mijoro amin'ny heviny mahitsy sy masiaka ary mandahatra ny ondriny amin'ny tokony ho izy no mahatonga ny fiainantsika mianakavy mifirikina ary mivaralila ohatran'izao. Satria isika ihany no nanapotika hoe tsisy idiran'ny politika amin'ny fiangonana. Ahoana ozy ahoana ozy papa tamin'ny tonga tao Madagasikara? Manaova nareo papa pretra ozy politika. Ampianaro politika ny vahoaka ozy. Zany hoe ampianaro mitantana, ampianaro mandinika, ampianaro manadihady ny zava-miseho. Fa dia faly fotsiny hoe lany. Tsy vitan'ny lany le mpitandrina. Ary tsy le mpitandrina irery no hoe lany. Araky ny teneniko teo hoe misy adidy mafy ara-panahy. Indrindra indrindra hoa miandry ny mpitandrina Andriamampanina. Satria ireto ondry tantanina dia zao, mieritreritra ny tenany ho gadadra daholo. Ary mieritreritra ny tenany ho tompony daholo. Tsy afenina ao anatin'izany ny ratsy izay tsy manan-katao afa-tsy ny hanimba. Inona ny setrin'izay? Inona ny setrin'izay? Ianao io, za ty, miandry adidy avy aminao koa ny fiangonana. Avy aminao no ahafahan'ny Andriamatoa mpitandrina, Andriamampianina zaka hahavita ny adidiny amin'ny antsakany sy ny andavany. Raha hainao no manampy azy ara-panahy amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fanampiana, logistique, ara-bola, tsy mahamenatra izany, tsisy mpitandrina mpanankarena izany, matoa izy mpanankarena zavatra hafa izany. Aza kivy ny manatitra vodivorona rehefa tonga ny fety. Karakarao ny anao, io no antsika. Ao ny manahy. Isan'izany ny tenako hoe ah, ohatran'ny hafahafa an. Kanefa rehefa ianao no misakindrokindroka, rehefa ianao no miraviravy tanana, dia tsimponin'ny olona ohatran'ny manga masaka latsaka tany eny am-panidinana ny sidinan'ny olona ny savate double, tonga dia any anaty aron'olona dia any anaty frigo, dia vita desera, ny olona no misolitika mihinana avy eo, ianao mitantana, ianao mitamolotra fotsiny. Hafatra an'Andriamatoa Président Andriamampianina. Zao an, efa ela ny fjkm no naniry hoe Pasteur Zakakely Andriamampianina no filohan'ny fjkm. Hafatra ho an'Andriamatoa Pasteur Andriamampianina Zakakely Armas. Efa ela ny fjkm no naniry fa izany zakakely izany no tokony ho filohan'ny fjkm. Fa mafy be ny personnalité an'ny pers- ny pasteur Ami, ary eo koa tsy moramora ny handimby an'i pasteur Ami satria olobe iny ary tena olona tompon'ny fahendrena. Fa vao misilitika dia tonga dia hita ary miboridana avy hatrany. Zay zany le izy, efa ela no naniry ny fjkm hoe enao no atao filoha. Ary fantatrao ny dikan'izay dikan'izay fanirian'ny fjkm zay. Fantatrao ny dikan'izay fanirian'ny fiangonana izay mba tsy hilazako zavatra hafa dia izao. Dikany, tiako hazavaina tsara ary hipetraka tsara ao anatin'ny paramètre d'analyse-nao dia na tsy natosika ara dia nandeha ho azy ny fahalanianao ho président ny fjkm. Ah oui, tena mino an'izany aho. Mino an'izany aho sady tena matoky an'izany aho tompoko ô. Tsy nila tosika aho. Na inona tsinjo, na vary tsinjo, na menaka tsinjo, dia lany filohan'ny fjkm ianao. Noho ny fitiavan'ny zanaky ny fiangonana, ny fitiavan'ny fiangonana, ary indrindra indrindra ny fiandrasan'ny fiangonana amin'ny ankapobeny eo ambonin'io sorokao io ny adidy sy ny andraikitra ary ny evangelisation izay tokony ho ataonao ka afahan'izany atao hoe fjkm mi-redorer ny blason zany. Farany fjkm koa ny potika tompoko ô! Averiko, raha ny fjkm koa ny potika dia very Madagasikara. Ho tompon'andraikitra amin'izay ve ianao Pasitera? Ho tompon'andraikitra amin'izany ve ianao? Izay no mahatonga anah miteny hoe sarotra. Ary mila antsika ihany koa izy fa aza avela ho rery. Ao anatin'ny ady sarotra, aza avela ho irery. Ka isak'izay mahatsiaro dia tongava malaky fa mila antsika izy. Masiaka, masiaka ny liona, masiaka ny fahavalo, masiaka ny satana. Malalaka mora mora migidana ho anazy ny manokatra ny Antanimora. Fa rehefa zavatra no entinao am-bavaka, amin'ny finoana mahery, maro, vahoaka, ny fiangonana iray manontolo, ny vavaka mampiova zavatra, ary ny herin'ny fiangonana koa, tsy tatin'ny malemy saina, tsy tatin'ny satana. Raha tsy izany tsisy nilana an'ireny mpitandrina taloha ireny, nahavita nandavo ny Jeriko. Efa nisy izany. Miandry anao ary manantena anao vous êtes ino ty zao porteur d'espoir d'un nouvel élan. Ho an'ny fiangonana amin'ny fiangonana protestanta mihitsy iray manontolo ary angamba inoako izany pasteur. Tena tsy afeniko anao pasteur a. Alohan'ny niakarako tamin'ity fandaharana ity dia tena nivavaka mafy aho. Aza ampitenitenenina foana Jesoa fa. Satria raha ny fandinihako ny zavatra miseho, de zao no lazaiko anao Pasteur, misy olona fetsy hoe ato ny lalana io, ato ny lalana io, ary fantany hoe tsy maintsy zay io, hoe tena irrevocable fa tsy maintsy izy ny lany e. Aleo mi-negocier aminy. Ary zay zavatra zay atahorany, atahoran'ny fiaraha-monina zay. Hoe sao de nisy zany, sao de nisy zany. Tsisy alalan'izany hoe nisy tany na tsy nisy, fa io ny soratra masina sy ny tenin'Andriamanitra izay tompointsika ihany no milaza hoe tsisy zavatra natao tamin'ny maizina ka tsy ho hita ny mazava. Hain'Andriamanitra ny mampiseho an'izany ary tsy afenina fa isan'andro isan'andro ary mety ho isan'ora dia hisy ny sedra afahan'Andriamanitra mampahafantatra an'izany amin'ny vahoakany ary isaorana azy mialoha izany hoe nisy tokoa ve izany sa tsy nisy satria mandeha ny feo, mandeha ny sary, mampagaga ihany ny mahita an'izany hoe mipatraika eo akaikinao, mifampitsikitsiky tsara, ohatran'ny hafahafa izany ho an'ny maso mijery raha indrindra indrindra fa ny olona mahafantatra hoe iza izany Nepatrick izany, inona ny zavatra efa vitan'izany teo amin'ny fiaraha-monina ara-politika sy ny firenena. Antsika rehetra, aza avela irery ny filoha an'ny fiangonana. Mila fanampiana amintsika izy. Tena mila. Zay ny an'ny tsapako. Ka raha misy ny ifampiresahana, za moa tsy manana téléphone an'i Pasteur, fa tsy maintsy ho azoko zay, dia tsy hisalasala hiantso anao Pasteur. Ka dia vavaka no entina ary mirary soa sy fahombiazana ho anao Pasteur. Ny Tompo anie homba anao hatrany ary hanome fahasalamana ho anao koa amin'ny asa izay ho ataonao sy ny adidy sy andraikitra miandry anao ary ny fiangonana dia tsy hanary anao amin'ny zavatra rehetra ataonao. Mazotoa Pasteur a, mandra-pihaona, veloma mahafinaritra isika rehetra tompoko. Mandra-pihaona tompoko.